Amin'ny kafaliana indray no rabanay manadahanao ilay tokantrano any a amin'izao atoandro dia sabotsy izao manolotra ny fandaharana flash people miaraba namana mesy. Miarabany Elia, miarabantsika ihany koa ny tokantrano any na ny manaraka ao anatin'ny Facebook na ny manaraka amin'ny fahitalavitra amin'izao fotoana izao a dia arabaina dolontsika rehetrarehetra satria izao sabotsy mahafinaritra izao a moambiny fahasoavana moambiny izay nomo rehetrarehetra makamakaina ihany koa satria weekend ny andro dia miarabany Elia miaraba tsika rehetrarehetra. Ny fandarana flash people izay fandarana fo manomboka mihitsy izy ity efa nisy vahiny anankiray vahiny fa zany hoe ohatra ka ohatra manaraka série reny tsika dia mandeha par épisode mbola épisode 2 reny androany mbola ho avy ny saison anatina saison 1 tsika dia fanasana ireo karazana personnage na olona anankiray nataliko io a miantsehatra amin'ny sehatra rehetrarehetra dia azo raisina daholo a ninona sehatra misy anazy ka olona tokony ampafantatra ny tenany izy a dia afaka mivahiny atao anaty izao fandarana izao manambahiny ny fandarana amin'ny tian'io ity a fa mialohan'izay dia tsara mampafantatra anareo fa izao fandarana izao dia tohanany Fiarsoft et niveau retime izay mampianatra momba ny informatika sy ny tontolon'izay informatika sy ny ordinateur izay eo ihany koa ny le bokoafo izay mikajy ny manao ny taovolony tovolahy eo ihany koa ny Royal Coiffure manao ny taovolony vehivavy ary ihany koa ny Madame Print izay manamboatra t-shirt, polo, jogging copy asina impression be zany zavatra ataony zareo fa izay ny mpanoana fandarana da mbola misy moa ny te-hanoana izao fandarana izao dia mbola raisinay amin'ny tanapolontsasembagna izany fiara-miasa izany Nosa sy Elia no manoatra fandarana efa natsidika ny tany amin'ny Facebook tany ihany koa ny vahintsika amin'ny tian'io ity tompolasy vavy raisitsika ny vahiny eto moa zany raisina mitehaka mafy fa misy fomba hitehaka anareo ohatra misy suspense reny raisitsika vahiny any ambadibatika any sana vahintsika namana penina izy zay no vahintsika amin'ny tian'io ity miaraba ny penina tonga sy eto amin'ny flash people dia araka ny mazatra anay moa dia misy ihany dombera kely alohan'ny anomboatsika ny fandarana ty zany vera ny penina sady zay raisin'ny penina aloha mety daholo ta raisika vony miaraba nareo ta Miaraba. toy moa tsy azo apetraka tsy trona kely tonga soa e faly miaraba nareo ta aloha dia miaraba izay olona manamaso rehetrarehetra mijery dia izay manana sokona rehetrarehetra maheno mijery izao fandaharana izao aleontsika monjy toerana amin'izay ary dia sady mitafatafa ery amin'ny ilany ery ndao ary tonga soa ianao namana penina na ranomainty moa zany ny fahalalahana azy any anatin'ny Facebook any anatin'ny sanganasany any mety efa fatapatantsika amin'ny alalan'izany anarana izany angamba hoe inona no sehatra iantsiaran'ny penina fa mialohan'izay aleo tonga dia anao ohatran'ireny hoe présentation izy ianao teraka taiza tamin'ny taona firy zanaka raiza sy raiza firy manadahy ohatran'ny manao CV reny efa manambady ve sa célibataire efa mananjanaka ve ny mombamomba ny penina mihitsy ny tena anarana moninaiza mbola mianatra ve sa miasa tonga dia menaka mavaly fanontaniana raha vita le fanontanianao dia valiko amin'ny valiny tsara mihitsy le izy penina lany ranomainty zay nampahafaranareo anahy moa zany ny akamaroanareo fa ny tena anarana ohatrany gasy rehetrarehetra reny Randry Amandamintsoa Jasmin Darmon penina lany ranomainty hoe Jasmin Darmon tsy le hoatra hiringiriny mihitsy mamanay avy any lalanginy any dia rabaina ho avy ao atsimotsimo ao avy ao saikitazaiky fa lazaiky any satria misy sahirana amin'ny lazana toerana moa zany avy mbala vaokiaragnany eny anay penina lany ranomainty misy fanontaniana sa dia adinika sa voavaly dia omenareo tsigna vao mianatra ia
tena vao mianatra efa be tegnanay fa ny sy mety afa-po e mianatra 5e année amin'ny science de l'éducation ao amin'ny NS andrenzato ataoko koko manokana ny mpampianatra sy ny mpiara-mianatra rehetra manaraka an'izay misy mpantenena hafahafa to efa manambady hoe i penina lan-dranomainty efa nanambady fa hatreto am'izao ora zao aloha zany mbola tsy manambady efa mamofo fa misy fofona mazava dia le toy ny hoe fa mananjanaka ve oe mananjanaka tena mananjanaka ihany mananjanaka dia firy-taona penina amin'izao i penina amin'izao fotoana zao zay am'zay zao tsy haiko mahery firy andro izy zany na mahery firy volana va tena zany eo mikôtikôty anazy ihany fa dia homagny zany ny matola manontany a dia homagny zany ny kadoako fa efa ela koa zay iaho handray 4 taona amin'ny 17 volana jona matsela tsony zany voalaza moa iny ny fiaviana fa mipetraka eto Fianarantsoa ve sa aiza eto Fianarantsoa mipetraka eto fa ny antony say lazako ny trano koria mipetraka manirikiry mihitsy ny letanareo le misy le sipasipa amin'ny efobe regny dia tady egny tanàna azafady mipetraka eto Fianarantsoa mba afaka lazalazainy penina ve ny fahazazana ny zavatra fanao tamin'ny fahazazana anisan'le fanontaniana napetrako teo ihany koa le hoe firy mianadahy nareo izany tena akaiky ny fony penina dada ve sa mama ny fahazazany penina ray amanontolo zany hoe ny vie d'enfance nanahoana zany ny fahazazany zany natsiry ve mpanao gain be ve mpangalapinana be ve mpanao atake be ve mpanao kanety be ve sa tsy nanao an'izany mihitsy a le tsiro ny fahazazana zay mba tena hoeny kely eto any penina manokana na jasmin efa besabesaka zay émission dirako zay fa tiako fanontaniana raiky zay matetika ny olo niara-niaigny taminahy ihany ry mahalala an'izay moa zany dia misy koa magnontany dia tantara misy magnontany amin'ny émission zany voasambony androany nahazo ny fanontaniana zay agnahy dia tena faran'izay tonga sahiragna moa tena sahiragna satria mamanay sy dadanay a divorcé zareo dia mamanay no miataka anay 7 menadaha be zao agnay manana zoko vavy 2 ihany fahatelo amin'ny 7 menadaha ihany laha matony dikan'izay mandimy ray sy tratra igny avelako agny fa raha ny fiainana tamin'ny fahazazako zany mafy tena mafy ary mamina fa zay mahatadidy mpiara-mianatra taminay tao Masin tao iaho manko bado be taloha fa am'izao sa bado koa tena bado aho taloha satria ohatra anay 70 anay miara-mianatra dia aho matetika anay aho fa 70 na fa 70 afaka meka zany tsy maninona zany fiainana tamin'ny fahazazana zany iaho zany tena bado ino no antony nabado anahy misy antony resaka fianakaviana fa igny ma zany tsy lazaiko satria manahirana fa ny antony anankiray no le hoe fahatery teo agnivon'ny fianakaviana zay dia lasa be lalao tsisy fotoana nahafahana mianatra dia miregna rehefa misy fotoana mingitrika mandeha mangala samanga efatra sa nangala samanga tao amotana nahirakirana ihany vo afaka tamin'izay fa fiainana fahazaza moa zany magnaraka an'izay tena mpangalam-pihinana salaiza tena lazaiko raha ngara hitanareo ohatry mahandro n'olo zany mandeha vavaka aby lahady azoko zainky zay kokoa manokana ao raha tovo ny akazo be agny nareo lahary miaigna andragno ao mahandro dia alohana ny tianana mivavaka zany ny olo lehibe anay zay tonga dia isaina ny didikena hoe io ohatra hoe 70 io dia miaraka andrahoana miaraka amin'ny tsaramaso telo kapoka na efatra kapoka satria rehefa lahady raha aminay aby misakafo ny fianakaviana eka rosy elo mivavaka andrahoana ny hena dia honomboka hahinana ny raha igny dia mangalaka ngay dia mihinana isaina ao firy ny laniko dia firy ny lanin'ny tovo dia dia fa dikan'izay mila mangalaka anao zay ny ambilany hitanao hoe ilaina sahaty mianasa matematika ididikena bilany aho igny zazana roa koa an'izay nanifa teo aloha azoko be
fika fahiny zany dia zany tsy hoe manikolonga amin'izao hoe zany no fomba azy zavatra miainana moa zany dia ahoana ny fianazavana azy magnaraka an'izay a ity tena raha aty afara fa tena mandinika moa raha rariny ihany mahateraka aho agnay raha be miaraka manao vakansy aho miaraka mipetraka amin'ny bebenay ao dia iaho ihany voahiraka ho an'izay mahita ankazobe agnakidogna misy zayzayny ihany dia misy raha dia agnakidogna dia iaho ihany rirahana satria ny kilonga zany rehefa irahina agny dia milesa agny dia magniraka ny malina honandrano mila fa hoadindroa vompody nefa raha maika ro agnirahana fijasement d'harmonie sy rahana milailava mihitsy a dia misy agnatin'ny folo minitra dia efa mipody atagny ina ro antony nahatonga anahy malaky mipody be namana dia maika hagnendrika ny namako any hoe ngay dia rosy tao zalahy mitraika reo giatiaka anay tompony fingitra regny misy agnahitan'izany fotoana zany dia vetivety aho dia mipody atagny fa sily be taty afara vao tonga saigny hoana ry ahy ihany voerika ny bebenay kay heverin'ny bebenay ho iaho malaky mipody ty mazoto nefa tsy fahazotoana soasory mampandeha malaky anao fa maeka hamody mitraika magnaraka koa io mareha mandeha ny fotoana anao tonga saigna ihany miaignany zany ila zaka raha raiky nareo fasa zany farany alohany andro satria saola valosa fanontaniako anareo abiaby io mety hoe efatra tao ta eo amin'ny CEG tagny dia io be indrindra fa iaho dia tena samy mahamaigna sanany mitarina an'ity jasement d'harmonie pena lany ranomainty a 7 taogna ny tao mahazengy tao vezivezy akazobe mahazengy iny efa tsasanandro io zany double ato amin'ny 6e double ato amin'ny 5e double ato amin'ny 3e zay na 7 taogna anazy fa amin'izao aho iaho zao 5 manendry zato nasa matoby ndraiky dre mandehatra amin'ny anarako tegna zany hoe sabataka ny taloha iny koa fa mivoasany fotom-pisaigna zany dia mahalala ny raha hoe ty zava-dehibe sa tokony atao soavana maharaza zany mandeha moa ny fahazazana dia mandroso ny taona eo amin'ny adolescent indray mba tena io tantarany penina indray nanahoana ny fizotrany zany adolescent zany nanomboka ny alaniala sakana sy ny sisa ohatrany hoe ahoana indray miatrihana zay tonga fialatsakana zany alo sady nanao raha nanahirana tahaka ny zanak'olo aby io ny hoe nandao hambony tahaka zany na hoe ny fahanitindrandrahanahy iaho a noferin-draha aloha sa tamin'ny fanoratana mo ahy zany dia reny tamin'ny resaka teo adolescent sady dia nanao fiaignana loasa ho nanao akory aho no nanambady fa dena ny sipa mavetsy atao fa hoe sigara toaka ny karazany sy ny karazany sady niainako regny taloha ny aho nanambady azavata koa misy fanontaniana mipetraka sy ato fa le mipetraka avao i misy magnodidina an'izay fanontaniana am'sangana am'sangana fa zay adolescent zay aloha sady nisany avaka tanao akory fa teo ny fanoratana ihany zany fa tena hoe mazavazavy zay raso kely aloha manontany an'izay anao ty raha raika ty a raha sady evitanina alo sady raha mahamaigna sanao fa aloha sa mamaigna sa koa amin'izao tantara anazy satria le aho mampianatra zao dia efa mitantara amin'ny kilonga dia ny kilonga mety misy saminy hoe agnao zao petrasanao dia hoe miaigna nareo rehefa sahiny piaro ny aigny azy tadidiko sara mihitsy classe de 4e aho tamin'izay nanao confirmation satria anay moa FLM classe de 4e hatramin'izay niaigna no mba nanao voalohany an'izany slip zany no ny fahasagnanay any zay tena afaka maigna anao fa tena marina fa zava-misy zany faharoa classe de 4e tamin'ny confirmation koa mba nanana voalohany an'izany atao hoe kiraro zany zany rehetra zany amin'izao mieritreritra zany dia koa raha lenga fa niainana zany mahafinaritra raha mahafinaritra ny tafatafa aleo hiditra sehatra ambangivangony tsotra kely fotsiny tsika aloha dia avy eo misy zavatra anankiray mba saina atolotra anao hoe ianao inona ilay zavatra ataonao hianjeharanao ary amin'izao fotoana izao anao inona ianao
amin'ilay anarana izay hoentinao. Mihina fa tena zay lafiny zay moa zany no mangehina anahy entony ihany dia efa zaiko. Alohan'ilay zako ny mpanao ina aho dia iaho manana solo nanarana dia manana ny agnarako tena agnarako moa zany fa ny signature koa filazany sasany azy pseudo moa hoe ny hafa manana telo aho. Raika voalohany indrindra agnarako tena avy ny agnarako moa R Jasmin Darmon. Zay no agnarana noentiko nanorasa voalohany indrindra. Nanratako dia ny fankalazana zay moa namoaka boky niaraka tamin'ny namana papeo miantso dia niova hoe penina lany ranomainty. Penina lany ranomainty zay ny faharoa. Dia ny fahatelo farany 14,5 agnarana entiko manoratra ihany koa zay. Dia mpamary ny fantaniana amin'izay aho hoe miseritra amin'ny inona. Dia sy mba haiko koa manamaritako azy mpanianasa nefa hoe asa soratra vita amin'ny teny, asa soratra vita amin'ny teny dia atao koa tantara nonja-peta tantara fitenitsika andragno agny io angano igny moa zany io karazana literaturam-bavy igny fa efa lasa ny soratra eo amin'izao dia efa tafiditra agnatin'ny ataoko igny. Tononkalo moa dia le raha fanaovanareo 3 any ihany vitako zay. Riankalo sombo tantara indraindray sy ny karazany Zay zany ny talenta anananao fa mba afaka omenao santonany kely ve anay mba hoenonay. Raha misy manome fitiavanao anao dia odio tsy re na lavitra ohatra izao na inona omeny na inona lazainy raha toa maly ainy tsapaho aloha ny sainy jereo ambany ambony dinio sa mandainy hitsapanany ao am-pony fa sao dia teny anaingy raha menamena ty izy miparadaka fa tena dinoy fa tena izy le fitiavanao omeny fa raha toa miambakavaka mandinika anao tsy ty fa efa zatra mpanadalaka ianao. Ie misaotra betsaka anao a hitantsika hoe tena mana talenta tokoa zany i penina fa mahakasika izay soratra izay ihany a te anontany aho hoe nanomboka firy taona ianao zany tena hoe inspiré amin'ny resaka asa soratra sy tononkalo. Tadidinao moa le valim-panontaniako tao hoe hiasa dia niraiko loso tamin'ny fiainany tanora mitovy aby io fa ny ahy lany eko tamin'ny fanoratany. Raha ny tena marina ahy zany tena nanompanay nanorasa dia nanorasa fa le hoe asa soratra ilay zavakanto a nanomboka classe de 5e ihany nanomboka nanoratra zany hoe tany amin'ny taona efatra sy 2 arivo. Efa ela ihany ka ihany efa zokizao fa tena efa zokolona ny hitanao io ny lako manko ny volombavako dia sa hitanareo efa zokolona ny ahy io. Tsara mifantatsika moa zany fa ny flash people dia fandaharana natao amoaboasana olona iray mana-talenta ahafantarantsika ny mombamomba anazy sy izay rehetra ataony. Sehatra ny zavakanto kolotsaina toy izany indrindra fa namandratra mpanoratra raha azoko tsara malagasy amin'ny teny malagasy manoratra ihany koa ve ianao amin'ny teny vahiny sa hoe teny gasy ihany. Mampiatika ma nianatra zany le raha haiko sa mpiato manoratra amin'ny teny vahiny manoratra fa tsy dia ataoko mahazo laka loatra amin'ny fanoratana dia misy mizesika andovako ao raha raha ny tantara sombo tantara ny angano ny tononkalo ny riankalo ny soratanao mba afaka tany isainao ve firifiry eo ny tantara zay efa nysoratanao ny tononkalo zay efa nysoratanao ireo kategoria rehetrarehetra ireo mety mba azonao lasaina raha ny angano fo mety efa zao mety efa zao mety efa zao. Alohany amaleko an'izay aloha dia hilaza aminareo azy hilaza aminao zay io asa soratra io na kiaramako io io tsy anafotsiny amin'izao hoe kiaramana io
Mihitanao misy olo tsailasaiko eto ny agnarany fa tanà agny izy. Io aloha te halaza. Sa mahay manolotra tantara nefa te halaza, teny ho fantatry aloha manolotra tantara. Dia resaka tamin'ny Facebook, inona lesy no ataoko baina zao dia mianara laha ho aty. Iaho izy fanesaka fa tsy nahay. Tsy hitako ny atao an'lahy zany. Dia aloha taminà hôtely mba ny raha tagny dia ay tsisy fika zany fa ay boa fa ahoana mihitsy moa. Ry ohatrina raha izy mitantara dia moto sansekanty aho dia mitantara anankiray lahy. Dia tena nama manokana ange sy dia ihany nanolotra anazy le daly. Omeko lahy ho aty ao dia sansekanty. Dia nanomboka teo tsy haiko na ny teny tamin'olona sy ny teny tamin'olona dia misy amin'izay no tonga mitotona any amin'ny MP any hoe tena mba tantara dia fa zay moa zany dia sansekanty tantara anankiray dia fa izy manolotra anazy. Iny zany tsy raisiko namany sanganasako satria fa lasa sanganasa le olona. Fa raha sanganasako zany raha ny tantara fotsiny io. Misy onjam-peo anankiray eto Fianaratsoa eto. Lazaiko ny agnarany ke moa tsy afantatra an'izany tagny nahafantarana voalohany ny radio mampita. Radio mitatsaha io. Raha ny tantara ny satako tamin'io radio io fotsiny 80 mahery. 10 taona teo no naratako tamin'io radio io. 80 mahery ny tantara ny satako tao. Dia ny tantarako zany iny andeha tany amin'ny radio Madagasikara telo zany ny tena hoe nandeha tany amin'ny radio Madagasikara. Fa radio hafa zany misy koa. Fa ny tantara ny satako zany tsy haiko firy ny fitambarany. Tononkalo moa dia tononkalo zany hoe nangongona aminakay eo zany tsy hotako zao amin'ny ateviny. Satria misy fotoagna iaho zany io raha mivoaka mihitsy rehefa vodina mpitiavana zay anao tena na agnatin'ny alahelo misy zavatra midona aminao dia voakitikitika amin'ny ambaintainy mihitsy rehefa nanao dia voaka amin'ny aseporiany aby raha misy fotoana mahavita zavatra amin'ny telopolo na teny ray andro rehefa tsy mivoaka an-tragno iny aho. Dia ohatrohatr'izay riankalo voanankiroa ihany nataoko satria sarosarotra zavatra anankiray io manko no zandry indrindra amin'ny literatora soratra io. Eo mihitsy no tiako fantaniana kely rehefa avy eo valinao izay fantania izay mampiavaka ny riankalo sy ny tononkalo. Ny tononkalo ny tononkalo ohatran'ny mahazatra antsika rehetrarehetra reny. Fa ny riankalo izay sombo tantara izy io fa natao amin'ny endrika kanto, tsy hoe tsy kanto ny sombo tantara fa ny riankalo zany riankalo anazy zay atao amin'ny endrika kanto na fomba fitanisana mety hoe misy ngato na anatiny any, misy rima ny anatiny any. Zay ny mampiavaka azy amin'ny sombo tantara. Dia zao rehefa mamorona an'ireny angano ireny dia maka somary makataka ve ny tantara zay efa tantarainy taony taloha sa mamorona mihitsy angano zay zavatra mbola tsy nisy ny foronina hisy. Iaho tia zaza mihitsy aho io. Tsy hoe tia tsy hitovy mihitsy anay. Fa iaho tena tia zaza. Dia rehefa miaraka amin'ny kilonga besabesaka iaho zany dia kilonga io raha lian-draha. Ay tantara satria maheno na hoe manolotra tantara ry dia tantara angano anay. Dia voately anao mamoro. Tsy hoe nisy zavatra efa hitanao tary na angano efa henonao na film nijerenao dia cinéma efa nijerenao. Fa le zavatra aie moa raha izany kilonga agny ambany vosa aminay anie zany agny zany any lavitsandiana anie zany adiny film lalaka misy na Boma mandeha aminahy io kilonga agny ay fatara kilonga an'izay Barbie sy ny karazany agny. Fa agnao zany no mba te hanana ny valinao manokana agnao tsy tantara agnao dia hoe Barbie no tantaranao agny tantaranao dia Tom Jerry no tantaranao fa ianao manokana mihitsy mieritreritra hoe ina ma raha fahita kilonga teo sanandro ty ohatra. Mire hitany aty ambony efa mba rereny lambony hoe fa sa mahita ny masony ny akangy dia reny zany ro hoe fampadresinao anjara agnatin'ny kangy tantaranao misy zany agnatin'ny raha igny dia misy tsatono kilonga tantaranao anazy. Karakaraky ny fahazotoako koa fa tegna misy avy agnambany raha ilainona dia ny tanora misarika tegna satria misy mahalia anazy. Ny kilonga masinika misarika tegna satria misy mahalia anazy. Ny ray aman-dreny moa dia dia faly lakinay manana lara zasomay fa dia tahaka zao tahakan'izao. Dia samy maina ny anjarany agny. Fa tena manitikitika ny sain'ny olona lay anarana 14.5 no le izy teo raha izy 14,5 dia ny anankiray penina lany ranomainty misy dikany manokana ve
eo solonanarana io tadidiko tsara mihitsy tamin'ny zaika be ny faribolana sandratra iamako faribolana sandratra nataonay tagny sy reo mandidy tataram-piainany zany doxa zany agny tany dia mehy ategna maheno anazy hoe kay ve ny doxa zao hafa mihitsy nahatonga ny arany hoe doxa igny manazy agny fa tantara zay mahakasika anazy a fa ny anarany tanenao dia variako tena misy tantarany ka ary misy antony io raha rehetrarehetra io ohatra ny penina landranomainty zao a taloha ny vonasany diraka faribolana sandratra tagnatin'ny ahinan'ora safanasa tantara zany tena nahasapa hoe nangigny any rangaha ty resaka literatioranotsoratra zany sambareny zany igny moa tegna koa voakelikely zany dia mba miteny radio tegna zany dia sa misy raha reakotsy ny tantara tatia farafara moa nisy ny fandarana somomasaka somo tantara ao mirenm dia manomboka ny voatra araka an'izay le raha dia avy eo niditra ny tonga teto amintsika ny ordinateur manomboka voahilika zay ny stylo penina hoy tsika avy eo niditra aloha ny ordi portable dia mainty moa ny hialavitra satria nomboka ny abenina hazo niditra ny tamin'ny tablette sy ny android amin'izao moa dia hatragny amin'ny toeram-pianarana zao dia rakitra n'izany mpianatra frairay moa dia efa manana aby dia raha mampitovy ao mba mifirena ao a koa kaheny olo tagny amin'ny tagna tsy haiko tamin'ny tagna 7 valopolo sivifolo eko hatrany amin'ny tagna 2 ary ampitovio amin'ny soratra ny kilonga amin'izao moa manao akory ny qualité ny soratra ny amin'izao ohatra hoe tena tsy mahay manoratra ny kilonga inona no antony satria efa amin'ny alalan'ny projection amin'ny telefona sy amin'ny ordi aby ny zavatra ianarana na handray note ny kilonga dia efa rapohita be izy amin'ny stylo ao lasa voahilikilika ny stylo kanefa mialohan'izay miditra koa ny machine écrire dia mbola tak dia tany dia efa nanomboka voahilika le penina tena tiako tenena izy dia le penina le stylo fantatsika ny bika sy ny piano sy ny karazany fa le penina tena penina le volomborona igny mbola natratra manko fa dadanay président tokotany tamin'izany mbola nampiasa anao dadanay dia mizaho tsy mahita ny mampiasa anao koa na ny raika amin'izao mahita aho ary commune ambanivohitra ery andro ery izay mandreza eo mampiasa anazy eo dia no hoe penina zany io ny asika afaka mamorona asika hoe ranomainty hoe vitanao ary dia mitaratasy aty dia penina manjobory zao igny malaky kokoa igny na zavatra natoraly raha ataonao solon'ny ranomainty any igny dia efa mety soratana amin'ny taratasy fa dia vakoa ny mividy maro magnavana olo dia hoe lasa tsinotsinona le any anafara igny sa vao fantasolo kokoa ino moa zao penina zao ataonao teny stylo farakasika amin'izao ataonao loha penina zay mahakasika ny penina landranomainty 14,5 izy igny raha vonanomboka tamin'ny heritagna tamin'ny 2 arivo igny nampiasako ny solonanarana igny ny antony a tanora dia tahaka anareo aby mba tanora io raha ben raha stressika io tena be reto asika surtout amin'ny internet io malalaka dia malalaka dia agny zany tegna mahita ny safahita fahita matoa tao agny fahita raha reto stress 14,5 tompo dia tsy mampiasa an'igny surnom igny tsy mampiasa an'igny signature igny tsy mampiasa an'igny solonanarana igny raha tsy hanoratra zavatra vatambantana ahoana zany raha fatra tanora oa dia izy moa zany rehefa resahana dia ratsy fa rehefa atao dia soa resaka vetaveta zany mpanarata tonkany misy mangataka an'izay any andratsony tantara mahakasika resaka ohatratr'izay anay dia manao 14,5 ny solonanarako am'izay fa sy penina landranomainty na hoe jasmin d'armont andratonkany mahakasika ny zao anay roa fa zao le zavatra ampidirinao raha miseky zay manko ohatr'izao matamaka zay manko ohatr'izao dia soratako dia ngamba masaba ho azy nareo ina tika 14,5 rehetra samy manana zay mazava tsara na ino resaka teo misy ny mpanoratra zay efa lazaina aminareo zay efa sangany teto Madagasikara teto maneran'izao tontolo zao antety fianaratsoa misy ve sokobe idole ohatra hoe Jean Larvony ry Dox ry Solofo Josie
reny mpanoratra zay efa sangana reny misy fe tena hoe nafinaritra anao ity sanganasany ity namana anankiray ity amin'izao ohatra ny mpanoratra tantara monjam-peo ry Christophe Bermanana ry Simon ry PDB misy fe tena mba hoe ity mahafinaritra anahy ny sanganasany ity a teo amin'ny tononkalo zay napetrany teo amin'ny tantara zay noforonina raha hoe iaho zany tena tsy mba tiagny makatahaka fa ny fitsiriretana dia mba tiako raha mba iaho zao mba mitovy amin'ny anina igny elo mba misy fa raha miresaka fanoratana sa misy raha mpanoratra gasy izy indrindra sa misy mpanoratra hoe tena tiako alaina tahaka hoe anina mba titiako alaka tahaka rehefa mpanoratra aminah mitovy aby io nesy raha hoe misy hoe androany anao manoratra dia ny olona am'izao lezanao mahay andrarezina anao nga nisy ny teny ny docteur zany tamin'ny andro zareo manoa hendagna nisy ny docteur zany efa maty le dala vao tantara ny tsara azy hoe tsara tena tondra namany ity ka zany tsitsira PierreVel zany tonga dia fantatra tamin'ny fahavalo manoa henzagna be ty panty ny mpandinika ny tantara sy ny mahakasika an'izay taty aorina nametraka hoe mafy be raha namany ity fa mpanoratra vahiny aloha misy mpanoratra vahiny anankiray tena hoe tena mba tiako ny lasa mpanoratra Jean de La Fontaine tena tiako misy antony manokana avy eny mahatonga ny hoe tena tianao ny sanganasa même hatramin'ny tantaram-piainany mihitsy zany no nahaliana anahy izy moa mpanakarena mazava ho azy mpanakarena be zany Jean de La Fontaine zany fa ny tantaram-piainany ny zavatra soratany ny izy moa zany tena maro nisy sa tena noratra tantara hoe boky be manao kory fa fable ny azy no tena nangaliana azo zavazavaina kely le fable zany karazana angany saingy angany matrimy zay mba mpanoratra hoe tena mba tiako zay fa ny akoatr'izay tsy dia misy na be tabe mpanoratra fantatra ny mba maro ny lasa soratra ola vakina tsy dia maharisy lahatra na ohatriny anazy ianareo miangaly ny littérature amin'izao indrindra fa amin'izao vanim-potoana iainantsika izao efa manomboka very ny asin'ny teny malagasy raha iteny hoe ohatra zao miresaka sika dia misy an'ilay teny lazainy hoe vary amin'anana mampiasa teny vahiny ohatra hoe ny connecté mampiasa teny vahiny eo ihany koa ny teny akademika dia eo ny tena hoe teny malagasy ny sanganasanao ve mampiasa n'ireo karazana voambolan'ireo ohatra hoe manao tononkalo ianao dia asiana le teny vary amin'anana sa tena hoe zaho dia tena teny gasy ranoray ahoana indray ny mahakasika an'izay iaho aloha zany manoratra dia ny zavatra soratako mazava ho azy aloha hain'olona vakina ary tokony ho azy ny olona ny asany tonga dia mivatambatana be rehefa manoratra izany tsy dia ny olona moa mitena le mpanoratra zany le lalitsaina be tsy fantatra ny zavatra inona marina ary ny tena tiany anosintenana amin'ity ino ny tena matsiro aman'olona fa ho anady hoe tsy mitovy ene any hoe tsy natao takatry le olona hoe classe de 4e misy nijanona nianatra BPC sy nijanona nianatra tsy natao takatry ny olona reny zany zavatra soratana fa ny anahy atao manoratra ataoko simple be ny zavatra soratako amin'izay fotoana izay izy zay rehetra mamaky tonga dia mahazo ny hoe izao ny teny le soratana dikan'izay teny gasitsika ny ampy ampiasana amin'ny zava-misy kanefa ny zavatra voambolana fonivoaka tamin'ity taona ity fe ohatra ny tamin'ny heritaona tany amin'ny verantany ve ny tonga ohatra hoe tena marina fa tsika ve dia tena mihina io mahafehy dikany tena hoe ordinateur ozy io solotsaina tsy mahafehy anazy eny zany tena ny telefona zao inona moa zany tena hoe tena tokony mahafehy anazy finday téléphone portable natao hoe finday fa raha ny telefona le aloha fa iny miaraka amin'ny anandisa ina fiantsona anazy iny antarby ina antarby tena ho antso antarby sao le zavatra ifandraisana essence zany olovatoko zany dikan'izay misy ihany ny teny tsy azonao atao ninina mihitsy nahoana moa zany teny hoe feedback teny inona zany teny anglisy zany nahoana ny frantsay mampiasanao feedback nahoana ny chinois sy ny japonais mampiasanao feedback satria ny antony tsy hitany hoe inona ny tena teny tokona sy anina tokony ina moa halazana azy tsika malagasy manana an'ilay izy fa ny olana dia izao tsy ampiasain'ilay olona le izy dia hoy isika hoe very ny tendrazatsika maty ny tendrazatsika
raha mbola misy gasy koa ambony ty tany tena afaka 5 millions d'années teny gasy ihany fa no mivary amin'anana io dia tsy ho azontsika sakanana intsontsontsontsontsony mandrapatapo zao tontolo zao satria mifana tontolonana ino antony io e dia tsika raha afaka miala amin'ity tontolo ty sika dia aloha tsika tsy hifandray amin'ny agnivelany any dia rehefa miala amin'ny fanatontolona sika dia afaka tsy afaka mitazona ny tentsika fa raha mbola miaina anatin'ny fanatontolona sika tsy ho afaka amintsika mihitsy mivary amin'anana ia tsy manome tsy ny olona amin'ny teny ino ia zao mipetraka tany Diego 2012 2015 fa ny olona any manontany à quelle heure moa zao ty vao tonga tany a miteny a amin'ny enina sasany à quelle heure amin'ny enina sasany hoa ino moa fa le ankizy mpiara-mianatra amin'ny lera zao mianatra fa ankizy mpianatra tany no miteny hoe zay no teny gasy aty misy hoe à quelle heure dia mahazo izy io dia miteny vahiny no maninao anazy teny gasy ihany dikan'izay aty miterina ho 6 heures zany ho 18 heures teny gasy ihany zany a dia hoe tsika hoe ahoana mivary amin'anana sy manotendra zatsika sy azo ahitarina lavitra be ny saina fa tsy simba zany io sady tsy very zany io e fa hafany hoe manoratra taratasy ianao dia manoratra taratasy amin'ny fanjakana ianao ohatra teny malagasy tanteraka ny zavatra takeny ianao dia ataovy malagasy tanteraka soratany teny vahiny atanao ataovy teny vahiny manontolo ny zavatra soratany fa tsy afangaro fa le mifangaro tsy mety raha tenenina izy azo atao fa le soratana zany manahirana ihany penina zay manana boky penina manana boky fa tsy maintsy amin'ny penina rery asiko le fantaninao a ia manana boky be tabe trano koa tsy efa isy zato ia moa tsy eo manana be tabe otriny an'olo e tsy nitako hoe azoko ihany eny e efa namoaka boky a fa tsy anara endry mbola tsy say a tsy sa mamoaka boky rery ny antony mbola tsy tena mbola mahatsapa ny tena ka hoe raha mitaha amin'le olona milaza ny tenany fahenjana ia monko tsy miteny an'izao tsy mahasako ny teny an'izany a fa baraka amin'izany a satria mbola sahenjana zany a dia manoratra aloha manoratra ihany dia ny antony mba natonga namoaka boky zany hoe ia faribolana sanatra dia faribolana sanatra eto mamoaka boky foana isa-tao miaraka amin'ireny miaraka mamoaka fa hoe tamin'ny fahafolo taona ny ratako a zany namoaka boky eny e fahafolo taona moa nazana azy fa karazako ny fahafolo taona ny ratako fa izy ny tena marina efa tsy folo so fa tena folo taona teo renana ny ratako zany ny manana io miaraka tamin'ny papeo miantsa fahadibolana sanatra itoekaranyso io ok loatra mba ositsika zavatra kely indray satria dia resaka foana nandeha teto aloha mba ankafy ny sanganasanyity namana eto ity tsika mba niloromorso anankiray indray ary zay a mba hoentinay ankafy kely an'izany tsirony azo antsona marina ve se hoe poeta any ny poeta aloha manahirana ekeko nareo manao azay ko ataoko ena moa fa tsy tiako le hiantsona hoe mpanoratra raha ataonareo hoe mpanoratra tena ohatra hoe iny foana zany tindromanana asa koatrany manoratra ohatra ny mpampianatra zao iny mampianatra no asany ny mpanoratra nefa tsy hoe iny manoratra iny no tena asany fa karazana ohatra hoe karazana fialamboly fialamboly moa zany tena manana ny ratany fa tsy dia mpanoratra zany tena manana fa za manoratra za poeta za manoratra fa za tsy mpanoratra no ary ankafy kely indray ary tsika afaka manokatra kely Facebook tsy ato le raha zany fa tsisy olana ka mitekosy malala e tsy miarena fa maneno ny akoho dia midiry ny akanjo ndao ianao ateriko ny vavahady mbola mety fa ndao ikoatra ny tamboho a dia afempeny ihany reo mena nokakeriko dia ny akanjo ampidiriny zao isika tratra eto avy ny teny hoe ny jiro rehetra e pio aingana so manaitra ny matory dia ny lambanao iny azadino a misalory ary mitakokenatrao toalijana eo ampanjeo rehefa sy tianao izao ihany o dia ariko a dia ndao amin'izay mijaikojaiko ndao mijaikizaiky sy milamina tsy mahazo miteny ho azy sao manaitra ny frama eny kapanao iny mipoapoaka fa esory ohatra dia aza mierikerika fa ny lalana mizory mba miteza moa tenenina fa tena manahirana dia io po io ry voahirana
dia io pô io tandremo sa voadaka rehefa voahirana dia zaritina ny akanjoko fa rovitra malala ohatra ary to mangovotra fianao ve adaly izy atao avoaka eto zao ny tanjona fa aza dia mipara rehetra e raha sanatria moa ka tratra dia mba mody manjo rehetra tena Makasitraka ok efa lava dia lava zay resaka zay namana penina minao fa atao fampita tsara ny amin'ny olona any mombomba azafady tamin'ny anarana voahirana teo fa izy mba anarana sambosamborona tena iny fa tsy hoe tekosy tsy voahirana hoe pidekosy voahirana kokoa voahirana rehetrarehetra faran'izany kokoa hoe alohatsika hiditra amin'ny fanontaniana izay napetraka anareo tany amin'ny tambazotra serasera tany a atao amin'ny page ny flash people anao zay mbola manaraka amin'izao fotoana izao a ka ohatra ka hoe mijery télé dia mba abonneo abonneo afaka manao j'aime sy miabonné amin'ilay page flash people nareo a raha ohatra ka tia hanaraka foana ny fandaharana hoe iza koa ny vahintsika manaraka iza koa ny vahintsika manaraka fa hovakina aminareo izao ireo fanontaniana izay nitikidika an'sainareo tany anaty Facebook tany ely a misy fanontaniana maromaro vitsivitsy moa izy ato a dia ndraso ozy izy barre de la plume dia efa mirasoa rena gnaira jasmin hotodisoa amin'ny rina koa handika ny satin zay firariantsao sasatika lahavatra barre de la plume mpanoratra namana eo fa izy manambady frantsay mipetraka ny velany frantsay izy mipetraka zay kopakopa tanana aloha zany hitako betsaka ato a ozy indray Alicia André Rakotovao tsy manahirana amin'ny vadinao ve ny asa soratrao na mpanakato anao iaho raha fanilazanareo teo avinasa manambady mpanahirany dia manaraka tsy oriny aritra Betsileo hatahia marina moa ipenina ranomainty efa nasavainy teo ngamba zay a efa voajanahary tao aminao ve ny famoronana torokalsa ny anarana aloha vao nihitatra ny fahaizana firy taona eo izay enao no tena nanoratra tononkalo misaotra dia mirazoanao sy ny ankohonanao sy ny avianao io moa dia raha fafantatsiny olo fiany raha fa be hiany eny olo miresaka fa le izy moa zany hoe natao apetraka eto dia matoa napetraka eto misy olo vinasa mahalala Azo averiko ndraiky le valim-pagnotaniana atao fa nge misy samahalala iaho Betsileo mamanay avy agny Lalanginy agny dia tatanay avy ato Mbalavao Kiaragnany asisy eo milamina tsara iny fanontaniana tsy asesy fa ohatra moa mikenantenanakaraha efa voajanahary tao aminao ve fa famoronana tolokalo sa ny anarana aloha vao nihitatra ny fahaizana efa niratana moa zany voajanahary ny tena marina fa ny olona misy nitanana ho aloha fa nisy dadabe ny taloha tagny hono nanoratra fa masana hita zany fa fatako ny olo manao hoe aloha fa ny aloha hatreto ny fianakaviana sa dia misy hoe manorasa na takizay fa iahy any manora voajanahary dika zay ie dia ozy indray Lovadiana Fitia fanontaniana voalohany inona hono nahatonga nilay anarana hoe penina lany ranomainty faharoa raha mihainy ity fandaharana flash people ity izy roa vavy-zanakao ohatra dia inona ny hafatra avy aminao azy ireo fanontaniana fahatelo mba ahoana re zany ianao afaka fonotaona izany raha nofinofinao misy fanontaniana fanipetraka moa teo dia inona tsy avaliko fa nao manao akory izy roa vavy ia hitanareo fa niteraka roa fa niteraka ia dia zareo zany tsy aminahy eto satria rehefa ty alala misimisy kokoa dia tongava miampefa sa heliko eto zay mitadia dia omeko mampitaram-piaina mpitiavako nampitokony ny saraka zanako tsy eto amin'izao zanako any amin'ny mamany izy hono eniko satria mamany tena moa mba hoe misy mpivadiny saraka zay marina fa efa enina taona ny saranay zay fa izy ngamba saiko manao gosagosa vatako dia samanana hoe tena vaovao marototra zany fa niraiky farany dia hoe agny moramanga agny hono zareo ko ray aman-dreny ty moa izy dia kokoa manokana ho an'ny nikoloina tsy ny natiora zay ny anarana zanako mamy
le fanontaniana hoe afaka folo taona any na ao afaka folo taona zany antanena zany hoe manao hoana ny nofinofinao le mety fa nofinofy aloha zany tena marina zaho moa mianasa mamarana ho agnatin'ny stage mihitsy nasika miresaka io fa raha afaka folo taona zany ia manana vina ia mety ho ny vina angamba tena manao kory afaka folo taona ny amin'ny resaka zavakanto na zava ho azy zany angamba mametraka tantina hoe mba misy mba maromaro mba manao loasa sotra fa visany aloha nanao ny tantara io zao tantara moa tena tiako tarogny tantara sy ny angano visany olo manorasa an'io tena visy ny olona mamorona tantara sy manorasa tantara sy mamorona angano zany dia asa mba te hampitany mba kely haiko aho riandrian'izao hoe tahakan'izao sy tahakan'izao fomba fanatana tantara iasa nianasa tahia tena sa nianasa ia fa hoe mba fahalalana kely efa nanangitra le natoraly tato agnatiko zany a matiako ny vaky boky dia le mahay ny tantara koa dia hoe ohatran'izao ny an'zareo ohatran'izao ny an'zareo dia avy eo mamaky boky ianao ny internet misy dia mba mijery tegna manao kory ny fomba fanatan'ny olona anina reny ohatr'izay fa mametraka kosa aloha any mba hoe mambandra fahafato kosa zany mba folo taona zany mihina mbola mifankahita atsika amin'izany efa mba misy mba nitendry tena misaotra rajasinahy fa tena nahomby le fikafika faratana asika manatazakavana be ao lasa tsy ho asa fivelomana mandrakizay manko ty zany tena marina ho mahafelamboly anazy dia farany angamba tya firaniantsoandray ty Stéphanie Maminiaina tsy manana fanontaniana fa mpakafy nasasoratrao dia te irasoanao toy fa mahafinaritra dia misondro tamin'ny ambony indrindra mpankafy avy aty Mahajanga ihany nanoratra ambony indrindra io zany tena hitarona ok ohatra ny fomba mazatra eto amin'ny Flash People dia misy foana moa zany ny rehefa faraparany fandarana toy izao dia misy ny karazana fialamboly kely lalao kely izay fanaovitsika ny vahinytsika eto fanontaniana anankiroa no apetrako ray hoe tia mandiva sa tia mira ny amaliko anazy hoe le valiteny aiza amireo tianao mandisa mira tsy alaiko hira ok ane aleo raha fanaovitsika hira kely tsy haiko andeha voalohany sy refrain anankiray namana penina hira tsisy mozika zany moa zany acapella afadika kosa dia mamorona dia ahoana moa mba mihira any andrendray fa hiran'iny aloha ny telerangaty ray zay tianao dinga dia inona re zany atao vera maleo ohatra afampinonareo e ehe tony jiro ny akanjonao ampidiro aokizay ny safosafo sao te vidinao lafo satriko eo ihany tsy dina ety antany saivitotry mandriny saina ka satry ny raha malaina aoka ifaraneo ndrao tsy tandriko zay mety seo aokizay ny sangy mahery ndrao manery fa aleo ianao mody ndrao manody zao ditriza itraitra no nanaitra dino sy fafa lagafa magasitraka ny penina raganany vahiny teto amin'ny Flash People amin'ny hery toy izao vahiny hafa foana no atsika eto isy foana ny karazana divertissement zao anaty mpandarana Flash People aty efa mananontany ny namana pyromène zay efa tsy soviana maro intsony pyromène pakasary malaza eo ihany koa raha havana vary manara amin'ny tsaramaso efa misy namana mpana politika maro ihany koa mety mba tiatianareo fantatry ry namana anankiray sakazany tanora sy ny sisa ho avy-tsy hely zay dia misaotra ny penina misy fe niafatra farany aloha so dia mbola misy kokoa na ohatra ohatr'izany aloha ohatsipy amin'izay mpanaraka fandarana
Isaky miseho isaky mba misese télé kely ohatry zao ny tegnanay moa dia tsy maintsy misy ihany mangataka ary zay fomba mampanao zay tsy hita zay maharatsy azy hatramin'izao aloha io manao kokoa io dia le namako rehetrarehetra amin'ny FB ao no atao kokoa manontolo mihitsy fa tsy hitako ny havana nareo ke fa 5,000 ao dia mpanaraka ahy eo asaika fa misy arivo mahery eo dia tsy haiko dia sy to le olona manao zema foana mipazoko reny misaotra rangaha mahafinaritra nareo hitahin'Andriamanitra ny ataonareo nareo dia mba ahomby amin'izay ataonareo nareo dia ho tonga mitanjona irinareo nareo dia zay zay mety aminareo any anareo zay ie dia nivomboka tamin'ny fandaharana moa zany dia manina moa nanao solomaso foana ianao dia mety zao misy olona te hita ny tarenao any an-trano any dia mba afaka mba hisy olona rehetra hitanao ny atiny tsy akako n'ity solomasoko ty amako hitanao asafoantsika Betsileo mahay an'izay njila magnaraka zay njila magnaraka zay dia halako hitan'olo masoko iala rasy mo koa dia hitanao dia mapaipenina agnatin'ny solomasoko zany koa dia alako ty fengary mangataka izy zay riady dia alako ty zareo any ka dia ama hitanao alohan'ny olo areo zaho any araolo zaho ny masoko zao ok raga isaorantsika mpieny lay Jasmin ny vahiny teto amin'ity fandarana ity tamin'ity anio ity isaorany ihany koa ny mpanohana ny fandarana isaorany anareo izay nijery rehetrarehetra tamin'ity anio ity amin'ny amin'izao indray tsika hitondra vahiny manaraka indray isaorana ny teknisiana anankitelo tao ambadika tao namana Brondi namana FIFA zany Arson namana Brondi namana FIFA namana Arson tao amin'ny lafiny teknika tao isaorany ihany koa ny mpampiatrano anay dia ny tombotsoa hotel mamy fotoana antsika rehetrarehetra isaorako ty namako anankiray aty Eliany araka tamiko teto isaorana anareo dia makasitraka anareo rehetrarehetra misaotra andreto animateur mahafinaritra reto dia misaotra ny technicien tambadika tao fa ia aloha ny alako eto dia sy maintsy nihodina amin'ity sezy ty fa manararaotra Sire, velo daholo! Velo!